Erinandro faramy alohan'ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny ampahany any amin'ireo distrika efatra, milamina ny fampielezan-kevitra. Ho an'ny Sainte Marie, efa vonona ny mpifidy amin'ny 25 aogositra ho avy izao. Tsy hanaiky ny fanodikodinana ny safidin'ny maro anisany antoko politika malagasy miara-miainga. Andalam-pamolavolana ny lalàna mifehy ny asa fitsaboana amin'ny alalan'ny ohatra ankehitriny ministera. Arak'izany, tsy maintsy miditra anaty fikambanana izy ireo. Manatra amin'ny faran'ny taona ireo mpitsabo mpanohitra tsy manara-dalàna hidirana ao anatin'izany. Kolontsaina, tsy le filaza nitarika mahaleo miaraka amin'ireo hira tsy afaka ambavan'ny maro. Fampisehoana feno tahaka ny mahazatra natolotry ny tarika tetsy Antsahamanitra. Na dia Bangaray aza ny tarika, efa nivoaka ny hôpitaly kosa Inono raha nambara ny mpikambana ao amin'ny tarika mahaleo. Ny andindininy avy hatrany. Zay tadiavinao, hitanao avokoa. Premier choix, première qualité, TV LED, marque originale, subwoofer, synthétiseur, lecteur, sonorisation. Hitanao amin'ny magasin Paulay. Paulay, ny tsara trano. THB, des manuels de Wansikia, THB tourmage unga, vacances, et voilà mes foules sur l'arrive. Il va sur une repoule, il va tel pour l'Augusta, et Wampo. Tatsikamzan, il s'en a demandé comme 10 000 assassins, animaux sans podium, n'a pas mis fouillé, arrête tout en cous, foire économique de Gouin. Isma, rongo courmis THB vacances, il sera dans la naran, allez face mes SMS à 032 28 085 84, 033 76 909 47, 034 81 451 19, à 27 août. Faut faire un tour, avion, ce guavana, n'a pas mis Stéphanie, ça vous cous, femme c'est une, mais avec une liana, à un discothèque géante, manda par un yant, avec une DJ d'extase, DJ qui demande, la camis cous, des fois, yorus tant THB, si mis fit p'tiran. Reprise de haute volée sur les chaînes Canal+. Oubliez les succès de la saison dernière. Oubliez les exploits. Oubliez l'injustice. Oubliez la gloire. On recommence tout. Cette année encore, préparez-vous à vivre une saison de football extraordinaire sur Canal+. Retrouvez les meilleurs matchs de la Champions League, de l'Europa League et l'intégralité de la Premier League, sans oublier la Serie A et les plus grands moments de la Ligue 1. À bientôt sur Canal+. Vous désirez être un exportateur professionnel? Rejoignez-nous dès maintenant à l'INCC, ou Institut National du Commerce et de la Concurrence. La première école supérieure nationale publique spécialisée en commerce, INCC vous offre une formation en cycle lent de haut niveau en commerce intérieur et commerce international, professionnalisante et diplômante de 10 mois, et une formation à cycle court de 3 mois en commerce international. Renseignements, Maison des produits 67 hectares, premier étage, porte 104, Merabitsika rehetra manaraka ny fampalalam-bavao ny fahita lavitra kolo amin'ny titakariva ety manasinao mpanajana tompokanaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejin'ny politika avy hatrany ary dia herinandro farany milohan'ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny ampahany any amin'ireo distrika efatra izay nodidinin'ny CES amerenana izany milamina ny fampielezan-kevitra. Isan'ireo distrika ananan'ny vondrona politika malagasy miara-miainga kandida ny Sainte Marie. Teo amin'ny laharana fahatelo tamin'ny voka-pifidianana farany teo, docteur Hermans Jean-Claude tonga nanotrana azy moa ny filoha nasionaly ny antoko Ajo Andrianenarivelo niaraka tamin'ireo solombavam-bahoaka ampirinasy mpikambana ao amin'ny VPM malagasy miara-miainga. Toy ny tany ambanja, ny fanajana ny safidim-bahoaka no nisongadina tamin'ny fifandimbiasam-pitenenana. Anamafy ny heriny kosa ny VPM malagasy miara-miainga ao amin'ny antenimiera-pirenena ity antoko ity moa izay manana solombavam-bahoaka misa 400 hatramin'izao fotoana izao. Araka izany ary arahantsika ao anatin'ny fampalalam-bavao rampitso amin'ny iray ora ny antsipirihany makasika izay fampielezan-kevitra tany Sainte Marie izay.
Mbola ny pejy ny politika izay trany dia nivohitra nandritra ny fionana antampon'ny faefatra ny filoham-pianjakana sy ny gouvernementa ny COI izay natao teo amin'ny Palais du Peuple ao Moroni ny favononan'ireo nosy mivondrana ao anatin'ny voamerany ranomasimbe indiana ametraka ny Madagasikara ho sopotry ny ranomasimbe indiana eo amin'ny lafi ny fiahiana ara-tsakafo. Toa ihany koa ny fifanaovantso ny mpiara-miasa teo amin'ny tafika malagasy sy ny tafika komoriana tanjona ny fanamafisana orona ny fiara miasa eo amin'ny rontota malona ny fifampizarana traikefa sy ny fampiofanana ny tafika tsy nazahoana vaovao kosa. Makasika ireo ilzepars izay manodidina ny Madagasikara isan'ny andrasan'ny mpanara-baovao amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny lafi ny fampianarana kosa indray ary manomboka rampitso alatsinainy ny fitsarana ny fanadinam-panjakana bakalorea ankapobeny ho an'ny faripanadinana Antananarivo fotsiny izao ohatra matratra 4/7 sy 5/6 ireo mpiadina ny atrika izany. Ny 20 ny volana septambra kosa no voalaza fa amoahana izany vokam-panadinana bakalorea ankapobeny izany. Fa rehefa miresaka izay fampianarana izay hatrany dia tapitra androany ihany koa ny 8/20 nomen'ny fikambanan'ny fiaramonim-pirenena maromaro mivondrana ao amin'ny SCA na ny Société Civile en Action izay anajany ny fitondram-panjakana ny teny nataon'ny filoham-pirenena. Momba ny fandraisana ho mpiasam-panjakana ny FRAM rehetra eo anatin'ny 3 voalohany nitondrany filoha Hery Rajaonarimampianina ny firenena ary ny tsiampandoavana na ariary aza ny mampianajana keny amin'ny EPP. Amin'ny herinandro ambony io vao mety ho fantatra hoe raoviana no tena hiditra hianatra ny anivony izany ambaratonga voalohany izany. Zorikotondrina no mitatitra ny andindininy. Andrasana ny fiakaran'ny isa mampianajanaka amin'ny EPP manomboka amin'ity taona ity. Isan'ny havelom-bolo ny fampanantenan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina fa tsy andoavam-bola intsony izany fampidirana mpianatra amin'ny sekolim-panjakana fanabeazana fototra izany. Mampanahiana nefa ny mety ahatonga izany ho toko fitaka raha ny zava-misy ankehitriny ho ny fiaramonim-pirenena hafa. Isan'ny nampanantenainy ny filoha ihany koa ohatra ny andraisana ho mpiasam-panjakana ny mpampianatra FRAM rehetra ao anatin'ny 3 hitondran'ny firenena saingy tsy totosa izany. Rehefa manao promesa elektoraly ianao ka tsy voatananao iny a, amiko a dia mihoatra mbola mavesatra ny manopa ny vahoaka malagasy ianao. Tena manao tsinitsinina ny vahoaka malagasy. Ka ny angatahana satria koa moa mipetraka amin'ny lalam-pandrenana hoe l'État organise un enseignement public gratuit et accessible à tous. Midika izany fa mandika lalam-pandrenana ny fanjakana ary sanatria ho izy aho hoe ohatra ny manao kolokolo amin'ny fanjakana izy ohatra ny hoe mikorampra amin'ny fanjakana izy ampidiro ny mba meko vola ianao raha fanjakana fa ampidiro mianatra ny zanako. Ho andreto fiaramonim-pirenena ireto tokony anatanteraka ny teny nomeny ary anao fomba rehetra tsy ampitsangamenatra azy ny filoham-pirenena. Fihetsika izay mifandrandalana amin'ny fitakiny ny fikambanan'ireo maître FRAM eo anivon'ny ANEFA ampidirana avy hatrany ny FRAM miisa 5/7. Efa lany tany amin'ny teny miera-pirenena fa maimaim-poana ny diran'ny mpianatra amin'ny sekolim-panjakana ka noho izany a ho aiza izay mpampianatra FRAM. Dikan'izany raha tiana ahazo teny manatanteraka ny teny nomeny ny fanjakana recruteny daholo izay mpampianatra FRAM rehetra tsisy akanavaka. Raha ampitsalatsinaina araka izany no hisy ny grevy nasionaly ataon'ny mpampianatra FRAM. Tsisy ny fidiran'ny mpianatra raha tsy mivala fitakiana izy ireo. Nazava nefa fanazavana teknika avy amin'ny ministera momba io fampidirana mpampianatra FRAM io sy ny fitsinjaranan'ireo posta budgetaire miisa ray alina. Ka zay le tenenina teo a hoe mbola zao aloha izay a satria ataony recrutement ny draina sinsisiko nge no anao ny recrutement. Mbola atao aloha ny fanolona ny draina. Vita ny fanolona draina atao ny fanolona sisiko. Voasolo ny sisiko a mandeha amin'izay le recrutement. Fa le recrutement zareo maika be nefa sarotra be ny anao recrutement akamianao fotsiny eo amin'izao. Saropady io zavatra le. Tsy nanontany teknisianina mahay momba ny fanabeazana fototra ve izao mpanolotsaina sy tananakavana ny filoham-pirenena izao tamin'ny fotoana nyfampielezan-kevitra samihafa nyfampanantenany ny filoha ny fahafahamanao ny ministera ankehitriny. Raha zava-misy amin'izao fotoana izao na ho tapitra azany 5 tsy voaray ho mpiasam-panjakana avokoa ireo mpampianatra FRAM ankehitriny. Iny fanadidininy no itodiantsika eo amin'ireo pejin'ny sosialy
arak'izany ary dia raha vao miresaka hoe mpanoitra isika na ohatra na massage eto andrenivohitra dia avy hatrany ireo toeram-panorana mitady tovavy tanora sy tsara tarehy marobe eto andrenivohitra no amby an-tsaina. Ireo mpanoitra mpitsabo kosa no resantsika ao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Ireo olona izay tsy dokotera nefa mitsabo aretina samihafa amin'ny alalan'ny hoditra. Andray fepetra ny ministera ny fahasalamana manomboka eto momba ireo mpanoitra mpitsabo tsy manara-dalàna. Ny antsipirieny. Andalam-pamola volana ny lalàna mifehy ny asa fitsaboana amin'ny alalan'ny hoditra ankehitriny ny ministeran'ny fahasalamana. Tsy maintsy miditra ao anatin'ny fikambanana avokoa noho izany ireo mitonona ho mpanoitra mpitsabo rehetra eto Madagasikara. Ny Association Nationale des Masseurs Thérapeutiques de Madagasikara ihany no ekeny ny ministeran'ny fahasalamana ofisialy ho ara-dalàna treto. Misa roa sy dimanjato ireo mpikambana manerana ny faritra valo mandrafitra azy. Ankoatra azy ireo anefa, maro ireo tena mivelona amin'ny fanaovana ity asa fanorina mpitsabo olona ity. Ho an'ity lehilahy ity ohatra izao, nambara ny fanomezam-pasoavana noho ny ahaizany nanoitra efa taonany maro saingy tsy mety hisoratra ho mpanoitra izy raha ny fanazavany noho ny laza ratsiny izany teny izany. Le mpanoitra manko a savedira asa tanana. Zany hoe mpanoitra zany tsy misy connaissance ao medecine mihitsy ao anatina ao anatomie descriptif na ninina zany fa de juste hoe mientehitra amina asa tanana sy amin'ny fahaizana zay nomen'Andriamanitra fotsiny. Fa nitsidivizanay amin'ireny izahay na izaho manokana dia sady manana tombontsoa za amin'ny fahalalana zay azoko teo amin'ny ray aman-dreny tamin'ny dadabeko a tamin'ny dadatoako a dia nefa zahay ihany koa hatramin'izao dia mbola miezaka mianatra mikaroka mandalina manitatra bebe kokoa mikasika ny massage de tissu profond. Ny zava-misy anarivony maro ireo mitonona ho mpitsabo mpanoitra amin'izao fotoana izao. Antananarivo no be mpanoitra indrindra na dia tsy misy manana ny antotanisa aza treto. Isy noho izany ny fampiofanana isaky ny telo volana ny mpikambana tafiditra ao anatin'ny ANMM. 80% ireo mitady mpanoitra noho ny aretina mahazo azy no diso adresy. Be da be ilay zavatra mitranga izany. Ohatra fotsiny amin'izany a le karazana endrika tsy fanaran-dalàna ohatra ny fanaovana publicité isan-karazany a ny fangalana vola be amin'ny olona ny fanononana ny tena hoe mpitsabo a kanefa tsy tena ao anatin'ny sehatra professionnel no anatanterahana an'izany a zany dia anisan'ny olana hitanay ary ankoatran'izay koa nefany a misy ireo izay manao le asa zany a azo lazany hoe maso vahoaka manasoa manatsara ny fahasalamanany vahoaka dia izay no natonga n'le hevitra hoe andao a hoangonina zany a ireo le mpitsabo amin'ny alalan'ny hoditra rehetra ho avondrina ao anatin'ny fikambanana. Aorian'ny fandaniana ny lalàna ifehy asa na ny code de déontologie anana karatra mahampanoitra ara-dalàna na carte professionnelle avokoa ireo mpikambana. Fanentanana noho izany no izahina ataon'ny ministera hatramin'ny faran'ity taona 2020 sy 2020 ity. Ao anatin'ny fitsipika mifehy asa dia tsy maintsy misy ny fepetra ho an'izay tsy manaraka an'izany fitsipika izany zany. Amin'izao fotoana izao aloha amin'ny dingana voalohany izao dia mbola tafiditra ao anatin'ny fanentanana izany a zay itodiako amin'ny mpitsabo amin'ny alalan'ny hoditra rehetra ny fanentanana mba hiditra ao anatin'ny fikambanam-pirenen'ny mpitsabo amin'ny alalan'ny hoditra satria manoloana ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia zay tafiditra ao anatin'ny fikambanana no atao hoe ara-dalàna aloha dia antsoina izany rehetra tsy fanentanana ilay izy fa tsy maintsy miditra ao anatin'ny fikambanana izany a mba ho ara-dalàna. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fitsangana ny fikambanana dingana iray izay mbola hotohizana amin'ny voalohany volana septambra. Manana hatramin'ny faran'ny taona noho izany ireo tsy manara-dalàna hidirina ao anatin'ny fikambanana. Mahakasika kosa ireo vaovao momba ny trangam-piarahamonina dia tsy any amin'ny lalam-pirenena intsony ankehitriny no ahitana fiara vaventy mivadika. Tetsy amin'ny 67 hektara fiara mpitondra fripy iray no nivadika ambony ambany. Antony, tapaka sasi tsy nahazaka intsony ny vesatry ny entana tao anatiny. Tsy nisy ny aina nafohy tamin'ity loza ety saingy nanaitra ny mason'ny mpandalo ny mahita toejavatra toy izao anaty tanàna. Ekena fa miakatra ny lasantsy ary miezaka ny anao izay ampiena ny vola miala amin'ny mpitatitra kanefa tokony ho mailo hatrany ny tsirairay. Ankinan'izay nefa aiza ny tomponandraikitra manaramaso ny vesatry ny entana entiny toy ny fiara itony.
mahakasika kosa ny pejin'ny kolontsaina ary tompo klasy tompoko vavy dia tafahoana avokoa ireo mpanala fanadinana bakalôria sy ireo mpankafy nitarika maleo dia tsy antsamanitra moa no nanaovana izany fionana izany tsy tafiditra ao anatin'ny fanampinanono kosa ny fampisehoana androany raha ny nambaran'ny mpikambana ao anatin'ny tarika maleo feno hipokatrany ny kianjana tsamanitra ary namaly atrany ny antson'ny tarika ny mpankafy azy ireo ka itao ndretsy lava tsy voatery ireo mpanala fanadinana bakalôriany maneno seza tetsatsamanitra niaraka tamin'ny tarika maleo tonga hatrany ireo mpankafy ny tarika namaly ny antso androany tsy miala amin'ny fomba ny hatrany ireo mpikambana ao amin'ny tarika fa vao maika mifanakaiky hatrany amin'ireo mpankafy antony tsy hafoizan'ny tanora ny tarika maleo izany fampisehoana feno tahaka ny mahazatra no nataon'ny tarika mahaleo tetsy atsahamanitra etsika tsy tafiditra amin'ny fanampiana ny nono ny fampisehoana androany efa mihatsara ny fahasalamany hirany nambarany ny bekoto nono zany zao mbola tsy afaka miakatra fa nahazo inao fiteny évacuation te externe nono zany tsy sabonany ny hôpitaly tsony fa sabonany ivelany de mbola sabona fa tsisy i mbola rahampianakaviana sy raharahany maleo raharaha tokatra maleo nono zany fa tiza mihira fotsiny tsika tsy le filaza ny tarika maleo miaraka amin'ireo hira tsy afaka ombavan'ny maro ankavitsiana ny fampisehoana ahitanany fafa mandray zava-maneny toy izao ny mazatra rehefa alahady tahaka izao dia ireo vaovao ntsingatina nandritra ity herinandro ity no hotaterina aminao rehefa faran'ny vaovao tahaka izao voalohany ary eo amin'ny pejin'ny politika lany tamin'ity herinandro ity ilay volavolondalàna laharana aotra 60 tsipika 400 sy 2000 momba ny fisolotenan'ny gouvernement eny anivon'ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjarabaifana nentina indrindra moa anavahana ny fitantanana ny raharaham-panjakana sy ny asa fambandrosoana eny anivon'ny faritany faritra ary kommunina izany faharoa nametraka volavolam-pantsiana teny amin'ny antenoerampirenena hatrany ny fondrana politika malagasy miaramiainga momba ny lalàna mifehy Fitsinjarabaifana arao vetrany mizarazara ny hevitry ny solombavam-bahoaka ahafahana mametraka ny Fitsinjarabaifana eto amintsika io lalàna io na dia nalàna tao aza ireo andininy sasany tsy ampandringa ity lalàna ity izany raha tena misy tokoa ny finiavana ny ametraka io Fitsinjarabaifana tena izy io eo amin'ny tompony andraikitra tsirairay ny ambon'ny lalàna tao zany a dia mahafehy tsara mihitsy ny décentralisation io mihoatra ny lalàna rehetra ihany mipetraka ny lalàna fa ny tena zava-dehibe zany dia ny fampiarana fampiarana an'la lalàna effective marina vely izy a tena hitombona tsara vely izy a eo amin'ny hoe fanaraha-maso azy zany a eoneo vely izy dia miantra tsisy atakandro a raha voavoate la lalàna zay foana zany ny olana matetika fa ratsy zany dia ara-dalàna mety tsara ary tena hitan'ny vahoaka malagasy tompony mihitsy lay izy nisy andinin'ny 2700 tao anatin'ny lalàna no laniny ny solombavam-bahoaka alina rehefa nalàna ireo andinin'ny 250 makasika manokana an'Antananarivo renivohitra manandanja ny lalàna iny amin'ny antokopitima satria ao anatin'io lalàna io no mamaritra ny tetibola sy ny vola hoentin'ny vondrom-bahoaka paritra miasa maro ihany koa ireo fiovana raha ampitahina amin'ny lalàna ny feny Fitsinjarabaifana teo aloha toy ny famaritana mazava ny andraikitry ny mpitantana mifanaraka amin'ny vaninandro ankehitriny lalàna manandanjo io inona ny tsodivizany tamin'ny teo aloha izy ianao mandroso ny fiainana mandroso ny zava-misy mimivoatra mimivoatra ka mila voatra la izy izahay dia ny fideniny lalàna iny rehefa nasorona ry Antananarivo satria ahafahana hitanay tsara fa ahafahana mitsinjara tsara hoe tena misy ny atao hoe vondroparitra mahefa zany fanatanterana sisa no andrasana fandresen'ny demokrasia sy ny vahoaka malagasy ny tranga omaly nandaniany solombavam-bahoaka iny lalàna iny na dia nasiam-pantsiana aza hoy ny ministry ny atitany ny fahitan'ny governemanta fa mitombina ny fitakindre solombavam-bahoaka no antony nanesorana ireo andininy vitsivitsy tamin'ny volavolan-dalàna io izay moa zany araka nyteneniko a dia nanaiky satria hitanay fa mitombona ihany koa le izy a dia heveriko fa fandresena ho an'ny rehetrarehetra fandresena ho an'ny demokrasia ary fandresena ho an'ny vahoaka malagasy zany fahitako azy
Atreto, mbola feno misitery ny fotoana sy izay mety ho votoatiny volavolan-dalàna ifeo ireo kominina telo manana sata manokana ireo. Fanontaniana mipetraka ihany koa ny hoe aza atao ve ny manapaka volavolan-dalàna eo andalam-pandinihana tahaka ireny. Raha atao lalàna hafa indray io resaka Antananarivo io, izavy indray no hamolavola volavolan-dalàna io. Azo heverina hiatsara ve ny fomba hitantanana ity renivohitr'i Madagasikara ity ka ho mendrika izany anarana izany izy. Niarahan'rehetra nanaiky ny tsy fahatombanana teo amin'ny famolavolana ity lalàna momba ny vondrom-bahoaka paritra natolotry ny governemanta ity. Na ireo avy amin'ny fitondrana aza efa nanaiky fa ilaina sipantsiana ny andininy maromaro amin'io lalàna io. Efa nanomboka omaly ny asam-bomiera sy ny adihevitra momba ireo fanitsiana tokony natao ka isan'ny nandray anjara tamin'izany ny vondrona politika miaradia malagasy miara-miainga. Eo asiana ny lesona io Fonds National de Précaution io. Zay aloha lafi ny ndraiky zay. Lafi ny faharoa satria averiky ndrampandeha. Fampiavana pirenena zay satria rehefa misy ny tsy fitoviana eo amin'ny commune dia isy ny disadisa ary amin'ny malagasy miaramainga ny tena fampiavana pirenena dia miaingana amin'ny fokontany miaingana amin'ny commune. Faharoa hatramin'izay tena anisan'ny tena zava-doza teto amin'ny tany sy firenena dia ny fanaovan'ireo fonctionnaire politika rehefa mahazo ny toerana izy tokoa tenenina hatrany amin'ny délégué mpanjakana any amin'ny commune zany a ireo solotena mpanjakana miainga viany amin'ny fotony any dia mirona amin'ny politika mpitondra fanjakana zay mifandimby eo. Taorian'ireo adihevitra maro ny ainga mikasika ny fizarana an'Antananarivo kominina enina kosa no tsipahan'izy ireo marindrano ilay andininy ao anatin'ity volavolan-dalàna 018-2014 ity ny fametrahana ny ben'ny tanàna fidin'ny grands électeurs na ireo mpifidy vaventy. Katsikatsy politika no fandraisan'izy ireo izany. Mikasika Antananarivo manokana dia lavinay marindrano ny ametrahana ben'ny tanàna iray tsy voafidim-bahoaka eto Antananarivo renivohitra. Tsy mety io re olona, tsy mety io. Kajikajy politika no mahatonga ny sasany hevitra amin'izay zavatra izay ka tsy azo entina amin'izany ny raharaham-pirenena indrindra fa ny raharaha Antananarivo renivohitra. Ary mino maromarina fa nimponina Antananarivo renivohitra ray manontolo mihitsy dia tsisy anaiky an'izany. Nisafidy ny analan'ireo andinin-dalàna mikasika ny renivohitra ao anatin'ilay lalàna 018-2014 ny governemanta androany, izany hoe voatery izy ireo tsy maintsy hiverina andinika lalina ireo andinin-dalàna rehetra ireo. Andray an'ireo amandemana ataon'ny vondrona parlementaira ireo ve ny governemanta momba ireo kominina tanàn-dehibe sy ireo Antananarivo renivohitra? Amin'ny fivoriana ara-potoan'ny antenimiera-pirenena no mety ho fantatra ny valin'io fanontaniana io. Izay ny mahakasika ny pejin'ny politika eo amin'ny pejin'ny sosialy kosa indray araka nefa nampafantarina anao teo dia rampitso moa no hotanterahina ny atomboka ny fitsarana ny fanadinam-panjakana bakaloria general saingy hotsehevitsika eo anatin'ity fanadidina manaraka ity kosa ny akon'izay fanadinam-panjakana bakaloria izay raha toka folo taona no zandriny indrindra amin'ireo mpanalabaka tamin'ity taona ity dia raiky amin'ny fitopolo taona kosa no zokiny indrindra araka izany ary teo ihany koa ny fandraisan'ny olona fandeha amin'ny lalam-pirenena ny fampiakarana ny sarandalana telo ambin'ny folo isan-jato arao vetrany. Amin'ny akapobeny lamina ny andro voalohany ho an'ny fanadinam-panjakana bakaloria androany raha ho an'ny fobem-panadinana teto amin'ny lise Jules Ferry nanontaninay 8700 ny isan'ireo mpiadina 70 ny isan'ireo mpianatra tsy tonga ary tsy nisy ny olana. Nanomboka ara-dalàna ny lamina tsara ny fanomboana tsy nisy ny olana fa nanomboka ara-potoana daholo izay rehetra. Ny fahatarana dia vitsy dia vitsy saingy mbola manaraka ny lalàna moa zany dia mbola azon'ny tao lena nampiditra azy dia tsy olana koa momba an'izay. Niakatra 700 ny isan'ny mpanalabaka tamin'ity taona ity raha hoharina tamin'ny taon-dasa. Miisa 5700 sy 5700 sy iray hetsy izy ireo raha toa ka 2700 sy 5700 lasa iray hetsy tamin'ny taon-dasa. Ny ena ihany koa ny salataonan'ireo mpanalabaka raha mahazatra hatramin'izay ny mahita ankizy 13 na 14 taona malalabaka nisy 10 taona sy 20 taona kosa izy ireo tamin'ity taona ity. Ity tovavy ity no rahary mahafaly Riantsonina 10 taona ary manalabaka seria 2. Za tsy tadidiko nanomboka ny anatra BTM. Huitième année la CPE de 4e quoi année la PPC 57 ans.
Tsy izy ihany fa mbola misy tovavy kely 20 taona iray hafa koa manala fanadinana ato ary mpiravavy iray tapo aminy na. Raha ny fanazavany, ao amin'ny sekolin'ny ray aman-dreny ihany izy ireo no mianatra. Vao kely izy ireo dia efa nanomboka nianatra. Mampametra-panontaniana mpanabe ny tranga toy izao. Mety tsy ho zakany io ankizy 10 taona io a, mety azakany ihany izy ray taona sy 4 taona. Fa raha haritra ny fianarana eny a, na hoaingana ny fianarana eny a, dia mety misy zavatra tsy ho zakany ny lohany zany a, izay fampianarana be dia be a ampidirina ao anatin'ny lohany ankizy 10 taona. Isika ray aman-dreny zany a mananjanaka mbola kely taona dia tokony anara-maso akaiky ny fivoarany ny fianarany ankizy a sy anara-maso azy akaiky eo amin'ny lafiny rehetra momba ny fanabeazana azy. Manerantany, misy ny salataona mifanaraka amin'ny fianarana tokony ataon'ny tsirairay. Raha ho amin'ny Madagasikara manokana, entaona no salataona antony ny tokony idiran'ny mpianatra any amin'ny fanabeazana fototra araka ny lalàn'ny rafim-pampianarana tamin'ny taona 2020. Saika tsy misy manaraka intsony anefa izany ho an'ny faritra andrenivohitra, maro raha teo ny mitsambikina kilasy. Ho an'ny androany, ny taranja filozofia sy ny teny pirenena vahiny no natrehan'ireo mpiadina. Ny taranja matematika kosa no hikatroan'izy ireo raha mpitso maraina. Tsy tena taitra loatra ireo mpandeha ny fiakaran'ny saran-dalana ho an'ny zotra nasionaly raha nitetian'ny fasankarana androany. Tsy maintsy mivezivezy eto ny ankamaroan'izy ireo ka manaraka izay saran-dalana misy. Misy kosa nefa mifepetra takian'izy ireo manoloana izany. Karazany malely izay mpandoha frezy tia vola tsy misy aminay, mbola tsy misy zany izy dia afaka ny fidiny tia ka sady izay mahafa-po anahy misy ny fidiko satria izany frey miaka tokoa tsy mila tobily matomaty zany ampanipanina amin'ny lalana izany. Ny kalitaon'ny fiara araka izany no tena takian'ireo mpandeha ary ho afaka misafidy malalaka ny fiara tiany handehanana izy ireo. Fa isan'ny iankinan'ny fahatsarany dia ihany koa ny mpamily. Inona moa kalitaon'ny mpandeha fa tsy dia ny fahafahako ny fahatongavana soa amin'ny tena volena sy angatahana eraky ny lalana zany ba hoe repression fanomezana fahafahako azy eraky ny lalana zany izay ihany ny kalitao. Manodidina ny 50% eo eo ny fiara mivoaka eto amin'ny fiantsonan'ny zotra nasionaly eto amin'ny fasankarana ary efa 50 maro ireo kooperativa no miasa eto. Ny fikambanamben'ny kooperativa no manapaka ny saran-dalana rehetra. Tsy azon'ny mpamily, ny kooperativa sy ny sisa atao intsony ny mampiakatra na mampidina ny saran-dalana raha tsy misy alalana fa amin'ny tompona andraikitra. Misy ny sazy miandry ireo izay tratra manao izany. Efa mizoran-draisina ohatra hoe raha ilay sekretera na le guichet no guichetier no mampidina ilay saran-dalana na mampiakatra dia izy miaran'ny sazy. Ohatra amin'izany hoe izy no mameno an'ilay vola raha latsaka. Raha ohatra indray koa izany a ny saofera no mampidina ilay saran-dalana dia ilay fiara hoentiny mihitsy tsy mandray fiangana aloha fa sotroana fiara hafa. Isan'ny fepetra fanatsarana lehibe indrindra atao ety ny famongorana ireo mpanera tsy ara-dalàna raha nambaran'ity tompona andraikitra ity hatrany. Efa misy ny fanamboarana badisa ho an'ireo mpiasa ara-dalàna amin'ny kooperativa tsirairay avy amin'izao fotoana izao ary hozaraina amin'ny herinandro ambony izany. Fanatsarana natao voalohany tety ihany koa ny famerana ireo olona sy fiaramiditra eto mba hialana amin'ny fitohanana ato anatiny. Tsy mahazo mijanona eto intsony ihany koa ny fiarakaretsaka. Torak'izany ihany koa no ferana ny fijanonan'ny olona tsy mpandeha eto anatin'ny faritry ny fiantsonana. Tompoklasy tompokovavy mifarana treto ny fampalalam-baovao tamin'ity takariva ity. Rampitso amin'iray ora kosa no anarahanao ny fampalalam-baovao manaraka eto amin'ny fahitalavitra kolo. Ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mpiloma tompoka.